Izay mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tratry izao zoma maraina faha 29 ny volana novambra izao. Manonona fahasoavan'ny Tompo aminao ary miarahaba anao ihany koa nahazo an'izao maraim-baovao izao indray handray ny tenin'Andriamanitra isika. Alohan'ny hidirantsika any amin'izany tenin'Andriamanitra izany dia hivavaka isika. Ry Anay tsara indrindra izay an-danitra ô, atolotra Ianao ny dera, ny laza, ny haja sy ny voninahitra. Misaotra Anao izay fa mbola nomena an'izao maraina izao indray fa anay mandray ny teninao. Irinay tokoa izay mba ho voaova isan'andro ary aoka ankaherezinao amin'ny alalan'ny teninao mba tsy ho kivy fa ho olon'ny fanantenana ary ho olon'ny fahombiazana amin'ny anaranao irery ihany. Izany no irinay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy. Amena. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe miahy ny olony Andriamanitra. Nalaina amin'ny Salamo faha 34 andininy faha 15 manao hoe Ny mason'i Jehovah dia mitsinjo ny marina ary ny sofiny mihaino ny fitarainany. Amena. Aza manaiky ho resin'ny fahakiviana, ampaherezina izay reraka am-po, ary hanana fanantenana ireo kivy. Miahy ny olony amim-pitiavana Andriamanitra. Mihaino ny fitarainan'izy ireo ny sofiny. Tsy mahay ny amin'ny asan'Andriamanitra aho satria hiahy ny asany izy. Ny adidintsika dia ny manao ny anjara asantsika sy miaina. Manetry tena eo tongotry ny hazo fijaliana ary miaina fiainana mahatoky sy masina eo anatrehany. Tsy ho menatra isika raha hanao an'izany, fa atokan'Andriamanitra amin'ny fahasahiana masina ny fanahintsika. Efa nesorin'Andriamanitra ny enta-mavesatra nentintsika. Efa nanafaka antsika Izy. Tsy foana tsy akory ny fihazakazahantsika sy ny fisasarantsika. Mahalala antsika i Jesosy. Ho avy ny andro fitsarana ary hotsaraina araka ny asany avy ny rehetra. Marina tokoa fa maizina izao tontolo izao. Mety hahamahery tokoa ny fanoherana. Na eo aza anefa izany rehetra izany dia tsy hihontsina isika. Tsy ho very hevitra isika, sanatria anie izany. Tsy mihozongozona ny fo fa mahatoky an'Andriamanitra. Azontsika atao ny mifaly ao amin'ny fahatanterahany lehibe. Ny fivavahana madio sy tsy misy pentina dia mitarika antsika hanana ny fahatsoran'ny zaza. Maniry ny hivavaka sy hiteny amim-panetren-tena isika ary tsy mikendry afa-tsy ny hanome voninahitra an'Andriamanitra irery. Betsaka loatra ny endriky ny toe-panahy araka an'Andriamanitra kanefa tsy manana ny heriny hitarika ho amin'ny fiaikena izany ankasitrahana ny firotsahan'ny fanan'Andriamanitra. Ary raha mahatsapa ary ihany koa mahita ny fitiavan'Andriamanitra mahatalanjona isika, dia tsy hangina fa hitondra fanatitra eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny feo mitory fisaorana ary hanao hira ho Azy amin'ny fontsika sy ny feontsika. Andeha hijoro eo amin'ny vatolampy fahagola dia hanana fampiononana sy fanohanana mitoetra isika. Hitsahatra ao amin'Andriamanitra amin'ny fahatokiana tsy azo zongozonina ny fanahintsika. Nahoana moa isika no zara raha mankeo amin'ny loharano kanefa izany dia feno no sady maimaimpoana? Ilain'ny fanahintsika ny misotro eo amin'izany loharano izany mba ho vavolombelona isika ary hitombo ao amin'Andriamanitra. Irin'Andriamanitra tokoa isika mba ho feno an'ireo fanomezana rehetra avy aminy mba hahafahantsika manatanteraka zavatra lehibe amin'ny anarany. eo amin'ny tontolo manodidina antsika. Amen. Tompo malala ô, mbola misaotra anao zahay ny amin'izany teninao izany. Tompo ô, atao mandrakariva amin'ny alalan'ny fanahinao masina izahay mba ho higoka ny ranon'aina izay eo aminao, ho eo aminao ary hijoro amin'ilay vatolampy fahagola dia ianao izany. Ka ny malahelo anie tsy ho resin'ny fahakiviana, ny reraka am-po tsy hivadi-po fa hanana fahatokiana sy fanantenana anao hatrany. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Izay mpiaro.